Fasiambe folo ny volana septambra 30 sy 2000 faly tafaraka amin'ny reto klasy tomboko vavy manasanao ihany koa anaraka ny fampalambaovao eto amin'ny fahita lavitra TV Plus Madagascar atramin'ny farany miaraka manolotra vaovao miaraka amiketo moa grasia andre zito herina miarabanao miarabanao ro miarimanana haterina ihany koa miaraba tomboko klasy tomboko vavy omenao vetrana ary ny tapany voalohany amin'ny lohatenim-baovao tsy misy andininy hafa ao anatiny lalam-panorenana manome fahefana na milaza olona na vondrona hafa azo nomena ny andraikitry ny filoham-panjakana vonjomaika ankoatran'ny governemanta miara-misara ny andraikitry ny filoham-panjakana rehefa tsy afaka manatanteraka izany ny filohan'ny antenimberan-dolona raha ny fanambarany navoaka ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana nanaovan'ny prefekturan'ny polisy n'Antananarivo fangatahana hiasa mandritra ny fotoana tsy voafetra ireo mpitandro filaminana eto amin'ny faritra Analamanga na hetsika avokoa ireo mpitandro filaminana avy amin'ireo ankolafikery misa telo nanomboka omaly alatsinainy 8 septambra zao koa sika dihitra amin'ny tapany faharoa amin'ireo lohatenim-baovao tsy ny voamerama leo tena misanany fividianana no azo tombony amin'ny fametrahana solotena tsy maharitra eo anivony ratsy mangaika ny seni fa ireo kandida irotsaka hovidiana hoy ny filolefitry ny seni androany zava-dehibe ho an'ireo kandida ireo ny manendry solotena anaramaso ny zotra mpividianana rano nambariny an-trany tafakatra dimy amin'izao ireo maty noho ny faharendrehany botry iray tao amorondavany omaly 20 no tao anaty botry araka ny antotanisa ofisialy navoaka ny tomponandraikitra androany ny dimy tsy maty foamanaina raha mbola karohina kosa ny roa fananaovan'ny prefektura ny polisy n'Antananarivo fangatahana hiasa mandritra ny fotoana tsy voafetra ireo mpitandro ny filaminana eto amin'ny faritra Analamanga nahetsika avokoa ireo mpitandro filaminana avy amin'ireo ankolafikiry miisa telo nanomboka omaly alatsinainy 8 septambra ahitana mpitandro filaminana mijanona noho izany amin'ny toerana maro eto Antananarivo sy ny manodidina araka ny toromarika nomena azy ireo hoy ny komandin'ny vondrotom-pialovan'ny zandarimariam-pirenena eto Analamanga nanamafy ity farany fatafiditra ao anatin'ny fanajana sy ny fanarahana ny zotram-pividianana izay mitaky fitoniany asy fandriampahalema no antony izao fanetsehana mpitandro filaminana izao mamitiana andriambolola sy omega ranev jaun no mitatitra ny fanazavana omaly alatsinainy 8 septambra 2020 no nivoaka ity taratasy fangatahana mpitandro ny filaminana ity ny OMC tarihin'ny prefekturan'ny polisy n'Antananarivo ny manome baiko ny anetsehan'ireo avy amin'ny tafika malagasy ny zandarimariam-pirenena ary ny avy amin'ny polisy pirenena voafaritra ao anatin'io taratasy fangatana io fa hitandrona ny filaminana eto Antananarivo no antony ary mandritra ny fotoana tsy voafetra fomba fanao izay efa nampiarin' ireo mpitondra rehetra hita fa ilaina fanetsehana mpitandro ny filaminana ny fotoana iray hoy ny komandin'ny vondrotom-pilaovan'ny zandarimariam-pirenena eto Analamanga ny autorité ataoko hoe ny autorité mahefa autorité civile rehefa amaha tompona andraikitra voalohany azy amin'ny filaminana sy ny filaminam-bahoaka dia izy ny tompona andraikitra voalohany indrindra moa zany fa eo amin'ny sehatry ny OMC na ny moa dia ny autorité civile no tompona andraikitra voalohany amin'izay amin'ny fakana ny mpitandro filaminana hiantsehatra dia arak'izay amin'ny administration rehetrarehetra réglementaire ny famoana réquisition miantso ny mpitandro filaminana mba hiasa ohatra ny ordre de mission rehetrarehetra nanomboka tamin'ny sin'ny repoblika voalohany dia efa nisy an'izay tamin'ny fitondram-panjakana rehetrarehetra misy foana réquisition réglementaire zany araky ny lalàna iny zavatra io araky ny lalàna sy ny fitsipika amin'ny fiainy administration efa voafaritra avokoa ireo toerana metrahany ireo mpitandro ny filaminana raha ny fanazavana trany etsika izay tafiditra ao anatin'ny zotra mpifidianana antsika moa zany raha malala hoe tafiditra tanteraka ao anatin'ny fotoana mialoha fifidianana fikarakarana ny fifidianana
dia zay ny antony ametrahana mpitandro filaminana koa hoe mba hisiny zay fitoniana tanterak'izay a satria izay ny ilain'ny olona hoe manahoana ny filaminana indrindrantsika zao fa tafiditrao anatin'izay fotoana teneniko teo zay dia apetraka zany a manome toko kokoa ny olona hoe milamina ny tany sy ny fanjakana. Nanamafy hatrany mazava-dehibe ny fanomezina vaovao ny mpitandro ny filaminana izy ireo ahafahana miditra an-tsehatra aingana sy azona vokatra tsara amin'ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Namoaka fanambarana ihany koa ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana io ariva io. Anisany nasongadiny tamin'izany fa tsy misy andininy hafa ao anatin'ny lalam-panorenana manome fahefana milaza olona navondrina hafa azo nomena ny andraikitry ny filoham-panjakana Vonjimaika. Ankoatra ny governemanta miara-misana ny andraikitry ny filoham-panjakana. Rehefa tsy afaka manantanteraka izany ny filohan'ny anteny merandolona. Nanambara ihany koa ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana fa andraiky ny miantoka ny firindrany andraikitra ny andriam-panjakana. Fanazavana. Ataorin'ny famoanan-didy mametraka ny governemanta ifandrombonana iandraikitra ny asan'ny filoham-panjakana Vonjimaika dia namoaka fanambarana fandrony ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Fanambarana izay nivoaka taorin'ny fivoahan'ny fanambarana avy amin'ny fianakaviam-be iraisam-pirenena nambaran'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana fa manaraka ny lalam-panorenana ny didina voakan'izy ireo. Tsy misy andininy hafa ao anatin'ny lalam-panorenana manome fahefana na milaza olona na vondrona hafa azo nomenana ny andraikitry ny filoham-panjakana Vonjimaika ankoatry ny governemanta miara-misanina ny andraikitry ny filoham-panjakana rehefa tsy afaka manantanteraka izany ny filohan'ny anteny merandolona raha ny voalaza ao amin'ity fanambarana ity. Momba ny andraikitry ny governemanta indray dia efa voafaritry ny lalàna ny andraikitra raisin'izy ireo amin'ny fitantanana ny firenena. Tsy afaka mandray ny andraikitra raisy ny filoham-pirenena voafidy ny governemanta miara-misanana andraikitry ny filoham-panjakana ny avoloha. Manohy ny andraikiny amin'ny fanatanterahana amin'ny politika ankapobeny ny fanjakana kosa, ny governemanta ny mahazo arivo. Tsy mandray tombony manokana ihany koa ny governemanta iombonana mandritra izany fotoana izany. Farany dia manamafy ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana fa izy ireo ny rafitra ara-pitsarana misana ny fanolanana sy mamoaka vokatra ofisialy ny fifidianana eo ampamaranana ny fanambarana. Dia nampatsiahy ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana fa nivoaka ny masomandidy amin'izay hitondra azy ary tsy misy ampahan'olona afaka manendry tena ampiasa izany fahefana feno izany. Eo amin'izay fividianana izay ihany dia tsy nisy ny vomera mahaleo tena misana ny fividianana no azo tombony amin'ny fametrahana ireo solotena andrafitra ny birao tsy maharitra eo anivon'ny ratsamangaika ny seny fa ireo kandida irotsaka hovidiana ho filoha lefitry ny seny androany. Zava-dehibe ho an'ireo kandida ireo ny manendry solotena naramaso ny zotram-pividianana raha ny nambarany. Omaly ianao efa nanomboka nandray ireo solotena tsy maharitra andrafitra ny birao ny seny avy amin'ireo kandida ny vomera mahaleo tena misana ny fividianana tsy nisy namaly ny antso aleo fandraikambinifolo amin'ireo kandida irotsaka ho filoham-pirenena misy adinambinifolo. Nanamafy ny seny fa efa misokatra ho an'ny fandraisana ireo isolotena ny kandida ny ratsamangaika ny seny manerana ny nosy antso noraisiny santatra lantony iriniaina sy eo amin'ny sariny Eric Renevson. Ho tanterahina amin'ny fahasivy novambra 2023 izao ny fiodinana voalohany amin'ny fividianana filoham-pirenena raha ny 20 desambra kosa ny fiodinana faharoa ary efa mizotra antsakany sy andavany avokoa ny asa rehetra mifandraika amin'izay fividianana izay araka ny fanamafisan'ny filoha-lefitra ny seny voafaritry ny lalàna fa afaka manolotra solotena iray andrafitra ny birao ny seny ireo kandida tsirairay avy amin'izao fiatrehana ny fividianana izao tahaka izany ihany koa ny anolorany kandida solotena isaky ny birao mpandatsaham-bato tsy antery anefa izany fa nitsitrapo raha ny fanazavana. Fa raha toka andefa ny solotena anareo nareo a raisina an-tanandro zareo amin'ny 18 maly io 18 io androany 19 raha pitsy vin sinsia sinsisa afaka tonga foana zareo amin'ny fotoana tongavany fandrazana avokoa ny kandida hoe afaka manolotra olona azadino a fa afaka miaraka mamaky ny lalàna tsika fa nivoalatra ny lalàna dia hoe afaka manolotra olona fa tsisy kosa aloha milaza hoe tsy maintsy manolotra olona. Ho an'ireo kandida ny tombony amin'ny fametrahana solotena ho azy ireo anaramaso izay fividianana izay fa tsy ho any seny velively akory hoy hatrany ny filoha-lefitry ny seny androany. Efa misokatra ho an'ny fandraisana ireo izay solotena ny kandida ireo ny ratsamangaika ny seny rehetra manerana ny nosy. Zava-dehibe ny siny izay satria tsy misy afa-tsy ny fanaraha-maso akaiky ny zotram-pividianana ataon'ireo rehetra manandrara amin'izany no ahazona antokany amin'ny fividianana ekeny rehetra hoy ny filoha-lefitry ny seny androany.
Namoka fanambarana mikasika ny toetra raha politika misy eto Madagasikara amin'izao ny vondrona resapirenena izay manana masovo miasa sy monina eto Madagasikara. Manana fitima zava-dehibe ny fanajana ny lalam-panorenana sy ny tetiandro mpividianana ny vondrona iraisam-pirenena ary manohana hatrany ny zotra mpividianana mifanaraka amin'ny fenitra iraisam-pirenena ary tokony angarahara madio azo antoka ary milamina ny fividianana izay hotanterahina hoy hatrany ny vondrona iraisam-pirenena tokony ajaina ny dingana rehetra mifanaraka amin'ny fividianana ary io ihany no hitondra any amin'ny vokam-pividianana ekeny rehetra sy miantoka ny fitoniana eto Madagasikara vonina noy ny fanakalozan-kevitra mirindra miaraka amin'ireo mpandray anjara rehetra ny mpiara-miombonantoka amin'ny Madagasikara mba isiny fitoniana fanambarana taterin'izy ora barjona. Manaraka akaiky ny fivoarana itoeraraha mifandray amin'ny fanomanana ny fifidianana ny vondrona iraisam-pirenena mpiara-miombonantoka amin'ny Madagasikara araka ny fanambaran'izy ireo androany. Manamafy ny mahazava-dehibe ny fanajana ny lalam-panorenana sy ny tetiandro mpifidianana izy ireo ary manipika hatrany ny fanohanany ny zotram-pifidianana mifanaraka amin'ny fenitra iraisam-pirenena izany hoe mangarahara azo antoka ary milamina sy tsy mitanila. Mila araina ireo dingana rehetra takiana amin'ny isiny fifidianana madio sy mangarahara satria manandanja ny hitondra amin'ny fanekeniny rehetra ny vokam-pifidianana ary hitondra any amin'ny fitoniana eto Madagasikara araka ity fanambarana ity. Mampatsiahy ny fanajana izy ireo fahalalana fototra ny vondrona iraisam-pirenena ary anisany manana zo ivory sy anao fihetsiketsehana ampilaminana ary koa ny lanja mitovy amin'ny fitondram-panjakana sy ny hainao manjerin'ireo kandida rehetra izay mifanaraka amin'ny fotokevitra demokratika izay fanekeny Madagasikara. Vonina ny anoy ny fifanakalozan-kevitra mirindra miaraka amin'ireo mpandray anjara sy mpiara-miombonantoka izay manao sonia dia ny delegasion ny vondrona iraisam-pirenena ny solotena maharitry ny vondron'ny OIF aty amin'ny ranomasimbe indiana ny masovon'ny Allemagne, États-Unis, France, Japon, Royaume-Uni ary Suisse miasa sy monina eto Madagasikara. Naneho ny heviny ihany koa ireo teratany malagasy any Frantsa sy ao Eropa manoloana ny toetra raha politika ankehitriny eto Madagasikara tsy ireo mitabataba manaratsy ny fitondrana ihany izy ireo no antsoina hoe diaspora fa betsaka ihany koa no mankasitraka izao fitondrana izao nisy ny hetsika nataon'izy ireo ny farany herinandro teo ampisehoana izanao rahantsika ny fampitinana izay. Anisan'ny firenena ahitana teratany malagasy mitoetra sy mivelona betsaka indrindra ao France ny 70 isanjaton'izy ireo dia mipetraka ao Ile de France avokoa. Maro ireo fanehoan-kevitra mivoaka avy amin'ireo teratany malagasy any France ka naneho ny heviny ihany koa ny ampahany manohana ny fitondrana any Rajoelina ny farany herinandro teo nambaran'izy ireo fa betsaka ny asa vitan'ny fitondrana manerana ny nosy ka mendrika tohizany izany. Ny association rehetra izay misy ny diaspora eto Eropa tsy hoe zay mitabataba sy manaratsy amin'ny facebook akoby natao hoe reny ihany natao hoe diaspora tsy hoe zay mikikika sy manao fanaratsiana ny arimandoto ny mamalagasy natao hoe diaspora fa manana olo-kendra ny diaspora. Misy teny fitenenana zay manao hoe rehefa ny firenena ny tiana potehana dia ny fampianarana potehana. Fantatsika fa navita ekolina masa tsy any amin'ny filohan-drajoelina tany amin'ny faritany Majanga navita oniversite fa tsy voisako tsony tany amin'ny faritry Sofia tao Aboeny any Betsiboka amin'izao fotoana zao a mbola mandeha zao ny teneniko anareo a efa maro vita ary efa be dia be natomboka fa mbola mihoatra an'izay no avy aza avy aka amin'ny andre tsotsotra ny zava-bitany any amin'ny faritry Sava sy amin'ny provinsy ny Antsirana. Voalohana amin'izay navitany lalagna RN5 mampitoy ambilobe sy voimaro vita maro mpitondra nandalo teo tsy navita io nandritra nyeny tolotaona tsisy namita io a RN44 io ary nisy olona mpitondra tao alohan'ny président zay nanana usine sy tanimbary maro tany ambatina zaka tsy navita na ray metatra tamin'ireo tany ireo nataony RN44 manainga zipo ary natao koa ny tena amin'ny kafe.
Ți fotona fi cheia na fiara mtat na izova fotona firosun. Makany amin'ny fividianana filoha pirenena ny Madagasikara ony sekretera nasionaly ny antoko TGV faritana Antananarivo misy hoizy ny manakiana ny filoharazoelina faraisiny ho fatahorana ny fanandrina amin'ny andrirazoelina no mibana amin'izany fanakianana izany manentana ny olona no tokony hifantohan'ireo kandida amin'izao fotoana izao hoy hatrany sekretera nasionaly ny antoko TGV faritana Antananarivo teo amin'ny sarin'ny arifidy irakotomanalina simika randrembolaza. Atahorana ny filoharazoelina satria betsaka ho an'ny zavatra vitany eo amin'izao dia anahirana ihany nanao propaganda ho avy any rahalahy nao propaganda icontre ny filoharazoelina nefa ny misy ekôly loatra zao a manamarika fa nataony fitonam-panjakana zay nitarian'ny filoharazoelina izy ny fiarahamitantan'izany dia efa tsy zay nandrasany vahoaka miara-manao soniry zareo a ao anatin'le hoe zavatra maro nitakiny ka maniona tsy mba niara-manao sonia dia nanolotra olona ray na ry zareo miara-manao sonia ra ny sasany vahiny Antananarivo zay tsy manana bazy a ny sasany miezaka mitady bazy a manao tourné zay ny makaka ny vahoaka manao sonia zany ajanona ny fividianana e mitazaony angatany nefa mbola manao fitetezam-pahatra ny sasany zay ny teneny hoe samy mandeha samy mitady ny ataony mpanohatra ary zay ny sarotra amin'ny fifaninanana ny filoharazoelina amin'izao filatsahana zao indray anozy antsika ny fampilam-baovao kosa izao dia ireo vaovao niteraka resabe atao anatin'ny tambazotra serasera ny pejy tv plus info mampafantatra namoaka fanambarana ihany koa ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenany io arivo io anisany nasongadiny tamin'izany fa tsy misy andininy hafa ao anatin'ny lalam-pandrenana manome fahefana na milaza olona na vondrana hafa azo nomenana ny andraikitry ny filoham-panjakana vonjamaika akoatra ny governemanta miara-misalany andraikitry ny filoham-panjakana rehefa tsy afaka manatanteraka izany ny filohany antenimeran-doolona nanambara ihany koa ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana fa andraiky ny miantoka ny firindran'ny andraikitry ny andrim-panjakana ny pejy tv plus info mampafantatra fanambaran'ny G7 ajaina ny lalam-pandrinana sy ny tetiandrom-pifidianana ilaina ny fatokisan'ny rehetra ny voka-pifidianana sy ny dingana mifandraika amin'izany ilaina ny fanajana ny fahalalahana fototra anonydinika amin'ireo mpisehatra hafa ny pejy tv plus info mampafantatra botry vaky efatra ny maty tao morondava botry ny ala avy any maintyrano ny sabotsy teo no vaky tratry ny onjan-dranomasina rehefa hiditra ny morondava tokony ho tamin'ny efatrora sy sasany ka hatramin'ny dimora ariva teo fito ambin'ny folo ny tao anatiny sivy mpandeha valo ekipan'ny mpitondra botry vokany efatra ny maty telo vehivavy ray zazavavy kely ray mbola tsy hita hatramin'izao ny vondrona vaovao faran'ny filidainfo ofisialy mampafantatra tranomay eny ambomahitsy mbola tsy fantatra ny antony atreto vaovao ambony mangakely rn 2 ny vondrona vaovao faran'ny filidainfo ofisialy mampafantatra misaotra an'andriamanitra fampatsinisy ny anne blanche efa nanomboka ny verina ny anatra ny avy eo amin'ny faculté de sciences sy ny avy eo amin'ny lettre omaly manomboka ny verina amin'nyloany ny fampianarana ho akatso manomboka nyvany olana ny vondrona vaovao faran'ny filidainfo ofisialy mampafantatra mitaky ny anafoanana ny fampisehon'ny burna boy amin'ny fitokanana ny kianja vaovao any oganda ny mponina any an-toerana nisy ny feony ely fa ho karamaina ray tapitrisa dolary ty mpanakanto ity anao seho mandritra ny olanonana io totalim-bola izay everin'ireo ogandea fa afaka homenareo artista teratanny anafanana iolanonana io vaovao avy any amorondava indray tafiakatra dimy amin'izao ireo maty noho ny faharendrehan'ny botry iray to amorondava ny omaly roambe folo no tao anaty botry araka ny antotanisa ofisialy navoaka ny tomponandraikitra androany ny dimy tsy maty foamanaina raha mbola karohina kosa ny roa tsy tafiditra ny vavarano idirana ny tanàna noho ny fisamboaravoarany ranomasina no nahatonga ny lozana narendrika ny botry izay avy nitondra olona avy any mainty rano fanampanazavana narafitra isitraka randrianaroso tv plus morondava izy misy
Araka ny hita amin'ny sary dia samy nanao izay namonjena ireo olona niaran-doza teny an-dranomasina avokoa ireto mpitondra lakana. Boky iray norendrika rehefa hiditra ny Morondava ho malo 8 Septambra 2024 tokony tamin'ny 5 arivo. Ora nomeny mpandeha iray izay velonaina soma tsara saingy naratra vokatry ny loza. Raha ny fitantarana dia boky nitondra mpandeha avy any Mantirano niainga ny sabotsy 9 Septambra ity niaran-doza ity ary natratra 7 no isan'ireo mpandeha sy mpanamory. Ny maraina ny alatsinainy 8 Septambra izy ireo no voalaza fa efa nifanandrify tamin'ny tanàna ny Morondava saingy nanandro sarotra amin'ny fitsofohana no ny fisamboaravoara ny ranomasina. Ny folakandro arak'izany izy ireo voasany ampita saingy no ny hamafy ny onja ny ranomasina dia izao ny niaran-doza izao. Ka teo tsy mahavay tonga teo vao maraina dia be rano dia nijanona teo nijanona inona farivarivo ny amin'izany nisy tefitefitra ny tsofoka tafavoaka ilay tefitefy dia naraka tefitefy io koa ny tsofoka lasana dia lasana ihina nefa iny teo tratra loso baka fara ndray dia vadika amin'ny toreny toreny asaka mitriny taona vehivaka. Tafakatra dimy no hita fato malialina izay vehivavy avokoa ka ankizy ny roa. Ny antotany sy azova amin'ny prefen'ny Morondava androany talata maraina kosa no nahalalana fa 8 no tena isan'ny mpiondrana tao anatin'ny botry. Roa no mbola karohina hatramin'izao. Miisa dimy araka izany ireo avotra izay mpanamory ilay botry ny roa. Voalaza ihany koa fa rendrika ilay botry fa tsy vaky. Raha totaly izany dimy izany olona namonjy. Tsy afaka miteny kosa tsika amin'izao ory fampitenana zao atao hoe amin'ny folo zao dia tsy afaka iteny tsika hoe maty ireo na velo ireo fa ny azo ambara aloha dia mbola tsy hita ireo olo ireo ary mbola eo ampanaovana ny asa fikaroana ary zareo anivon'ny PMF atreto izany ilay olona maty ireo a dia olona feto amin'ny distrika Morondava eto amin'ny commune urbaine Morondava mihitsy fa ilay tompony boty sy avotra soma tsara no avy any amin'ny commune rural Betsionnaire. Ny fanentanana angamba dia izay hiandravintsika izay mpampiasa an'iny ranomasina rehetrarehetra iny a mba samy hitandrina indrindra fa efa manomboka ratsiny ny andro a dia mba hanaraka tsy tapaka ny filazana mahakasika ny mety ho toetry ny andro. Dia aoka koa tsika mba hameno mandrakariva ny antsoina hoe manifeste tokony fantatra hoe ava aiza ilay olona dia handeha ho aizany. Ny tsapa lahelo ireo manamanjomo ireo tompony andraikitra notarihiny ministra ny tanora sy ny fanatanjahantena izay ministra mpiandry faritry Menabe androany. Fadibodrany ihany koa ny ankamaroany ireo tanàna ao amin'ny faritra atsimo andrefana noho ny fiakaran'ny ranomasina nanomboka omaly. Ravan'ny herin'ny onjan-dranomasina ny ankamaroany ireo trandro habetsaka ihany koa ireo lakana potika tampoka tamin'ireo mponina ity Samonta omaly ity mitombo isa hatrany araka izany ireo vahoaka tsy manan-kelofana sy mila fanampiana noho izao fiakaran'ny ranomasina be loatra izao vaovao izay tateriny Angelo Ranevarso TV Plus Toliara. Nahitana fiakaran'ny ranomasina eo anelanelan'ny Besalamo sy Fangaindrano nanomboka omaly raha ny fampitam-baovao avy amin'ny famantarana ny toetr'andro. Omaly ariva niakatra tokoa ny ranomasina ka saika dibodrano avokoa ireo tanàna amin'ny morontsiraka ato anatin'ny faritra atsimo andrefana manomboka amin'ny distrikan'ny Morombe sy Toliara faharoa ary distrikan'ny Ampanihy andrefana. Betsaka ireo trano potika sy dibodrano ka saika tsy manan-kialofana ny ankamaroan'ireo mponina. Raha ny ao amin'ny kominany Saint Augustin manokana na Nantsono distrikan'ny Toliara faharoa tsy lavitra any Toliara renivohitra dia mahery ny 5 eo no isan'ireo trano dibodrano noho ny fiakarany ranomasina io. Fihinanay tena mijaly safidy mampijaly anay moa manonja ilay ranomasina tsy vitany manonja ampy tanatoy ampy rano iaby tranonay ireo le tena mampijaly zahainany zao mandeha amin'ny tany ze maiky any zay miroro entanay aby aza ny voafitaka zahainomaly ary nankaly safery haiza nanonja taly onze kidory kitsely siky maro raha mvalera aby le tena simba safeny mahasimba iny zao rano mihitsy anatrano anatsano ao iaby le tena marobe de eo amin'izay ambibe mariny zany le zazakely soit de sisany moesanika aby sisany fa fony faty safe tolonyny riakely safeny namitaka zany le ranomasina.
fenenena zao tena mijaly satria iriaky iny zany mambotsa aminay atoy ka farany zahay misy semana atoy avao sandoko teroy tamorondriaka roa fe nampoariaky iny farany zao ny finjy eto amizay tokony eo amin'ny 25 eo zahay 25 olo sa 25 trano 25 trano baka atao avao sa baka misasanareo reo koa misy koa baka misasanareo any mifinja manatoy anatiny aby zay anaty tsy mbola fantatra mazava tsara na tonga izao samonta tampoka izao fantatra kosa nefa fa andro vitsivitsy lasa dia nahitana fiakaran'ny ranomasina toy izao koa ny tao Afrika Atsimo mbola itoy hatramin'ny 20 volana septambra izao ny fiakaran'ny ranomasina eo anelanelan'ny Besalampy sy Vangaindrano raha ny fampafantarana avy amin'ny famantarana ny toetrandro ka ny tanana ny rehetra amin'ny moron-dranomasina mba hitandrina sy hanaraka ny toromarika rehetra avy amin'ny manam-pahefana. Misy fahatapahan'ny lalam-pirenena fahefatra mampitohy an'Antananarivo sy Mahajanga noho ny fanamboarana tao amin'ny lalam-pirenena. Tapaka manomboka amin'ny iray ora tolakandro hatramin'ny enora arivo araka ny fanambarana izay navoaka ny ministera ny asa vaventy eo amin'ny kilometatra 80 miampy 70 no misy ny fanamboarana lasa voatery miainga aloha araka izany ireo taxi brosy avy any Mahajanga mba tsy hotratra ny fotoana mahatapaka ny lalana manamafy ny fanentanana ny aminy tokony anaovana karavanina fiara mitandahatra kosa ireo mpitatana toby fiantsonana amin'ny fandehanana alina noho ny firongatry ny tsy fandriam-pahalemana amin'ny lalam-pirenena fa efatra iny fanadiadiana no totosainy sy belaran'andre manzava amin'ny sarin'ny omega rany ampizaona nanomboka tamin'ny tsy herinandro ity no efa nanomboka ny asa fanamboarana amin'ny lalam-pirenena fa efatra ary efa misy ny noty navoaka ny ministeran'ny asa vaventy ny amin'ny fisian'ny fahatapahan-dalana vokatra izany voatery tsy maintsy mametraka fandaminana noho izany ireo mpitatitra olona sy entana maloha nyity fahatapahan-dalana ity mba tsy hotratra ny ora fitsaharan'ny fifamovozana eny an-dalana ka miainga aloha be ny avy any Mahajanga ka miray an ka hatramin'ny enina ora ariva izany hoe zavatra azo natao zany a dia ny fiara rehetra zay miainga avy any Mahajanga dia amin'nyray zany efa afaka eo amin'la toerana zany hoe efa lasa lavitra zany efa tonga tia akaiky maivatanàna na ohatraohatrany ny fiara zay miainga maraina zany hoe tokony miainga maraina tsara zany la fiara dia tsy tratran'la lalana fahatapahan'la lalana dia ny avatỳ an-tanàna kosa indray a raha ohatra ka miainga amin'ny fito maraina na amin'ny enina na amin'ny enina sasany a dia amin'ny dimy sasany ka hatramin'ny enina latsaka eo tonga eo amin'la toerana mihitsy zany hoe mijanona kely ngamba ataoko hoe raha misy ngamba 30 minuta na mety amin'ny enina mihitsy ary vao mandalo eo fa misokatra la lalana dia tokony tsy manana olana fa ireo zay mandeha atoandro ataontsika hoe any amin'ny folo ohatra raha miainga avy any Mahajanga na amin'iraiky mbe folo a dia tratran'la fahatapahana dia amin'ny enina vao afaka eo zany fetritra koa ny avy aty an-tanàna ny avy aty an-tanàna zany a ireo miainga aty moa tsisy hoe miainga minui zany tsy misy fa reo la miainga amin'ny ariva tonga maraina efa afaka eo amin'la toerana zany hoe fijeriko azy aloha zany la fahatapahana tokony afaka gerena tsara la fotoana indrindra ho an'ireo zay miainga avy aty an-tanàna efa midimy sasany amin'ny enina mihitsy tonga eo amin'la toerana nahitana fa vitsiana ireo fiara mivezivezy sy mitatitra olona amin'ny lalam-pirenena fa efatra raha nitatitra hatrany manamafy ny fanentanana ny aminy tokony anaovana fiara mitandahatra na karavanina kosa ireo mpitatana tompo fiantsonana amin'ny fandehanana alina manoloana ny tsy fandriam-pahalemana mianjady atsika eo amin'ny fitaterana fiara fitateram-bahoaka mba samy hitandrina eny amin'ny lalana eny raha izay faharoa ho an'ny ireo a zay mandeha alina dia entanina mba anao karavana satria raha mahalala ny insécurité amin'izao fotoana izao a maromaro indray ny faverezana entana entanantsika mba anao karavanina mba hisoroana an'izay hoe resaka faverezana entana eny ambonin'ny tafo izany ao anatin'ny fivoriana sy fanapahana ny amin'ny famerenana ny vidiny saran-dalana amin'ny laoniny talohan'ny fialatsasatra kosa ireo kooperativa amin'izao toerantsika to anatin'ny fampilam-baovao maherin'ny 50% ireo vehivavy miasa no tsy manana fotoana manokana ho azy ireo intsony hiaraha ny fanadiadiana nataony ny hitsika ny finakaka izay miady ho an'ny zon'ny vehivavy miteraka olana eo anivon'ny fiarahamonina sy ny ankohonana amin'ny fahafahana mamokatra ary misy fiatraikany hatramin'ny ara-tsaina mihitsy izany ahafahana mandrefy ireo antony sy ny olana sedrain'ireo vehivavy ary akana tolo-kevitra ahafahana mamoaka fehikevitra dia nanatanteraka fionana tamin'ireo vehivavy miasa eny anivon'ny fiarahamonim-pirenena sy mpanao gazety ny vovonana nivonakanga
mitatitra izany sy mampitena andriambolola eo amin'ny sarin'ny omegarany avitsonna zararany roa isanjato ndreo vehivavy nanaovana fanadiadiana tany amin'ny faritra ivelan'Antananarivo no nilaza fa manokana fotoana ho azy ireo manokana ao anatin'ny volana iray nijanona amin'ny fikarakarana tarihamambika na fiantsenana fotsiny ihany koa nefa no atao mandritra io fakana fotoana manokana io any ankamaroandreo nanaovana fanadiadiana araka ny fanazavany dia nilaina nefa ny manokana fotoana ho an'ny vehivavy miasa ahafahana manala ny rarintsaina teraky ny asa ny fiaina tokantrano sy ny rotorotom-piainana andavanandro miteraka olana eo anivon'ny fiarahamonina ny ankohonana ary ny fahafahana mamokatra io tsy fananana fotoana manokana io rehefa mitamesatra ny fiantraikany eo amin'ny vehivavy miasa marobe ny impacta positif azon'izay satria ny psikolozika ny ara-tsaina tsika vehivavy a zay zavatra zay tena anisany hoe manana anjara toerana lehibe a amin'ny fiainana mihitsy zany ny ara-psikolozika rehefa ianao mihitsy ny hoe reraka sy hoe déprime de lehibe mihitsy anao ko hoe de tratrany dépression mihitsy satria hoe stressé foana de hoe misero source kely zany maka fotoana ho anazy mantoe misero source kely ahafahana miatrika indray any la ady manaraka zay hoe tsy maintsy ataontsika vehivavy zay ahafahana mandrefa ireo antony ny olana sedraindreo vehivavy sy akana tolo-kevitra ahafahana mamoaka fehikevitra nanatanteraka fiona tamin'ireo vehivavy miasa tsony amin'ny fiarahamonim-pirenena sy ny mpanao gazety eto Antananarivo ny vovonana ny finakanga manasatsika ko zao anaraka ireo vaovao tapatapany tao anatin'ny 5 taona no tsy nisy fanamboarana ny CEG Ivato nasiana fanamboarana ny sekoly amin'izao fotoana izao ka sady mety amin'ny fampianarana no afaka mandray mpianatra betsaka mihoatra noho ny teo aloha afaka mandray mpianatra 200+ ny CEG Ivato amin'izao raha toa ka 800+ no zakany teo aloha satria lasa nampiana 50 no isan'ny efitrano fianarana amin'izao raha toa ka 8 izany teo aloha filoha teo aloha Andrinirina Rajoelina amitany sekolotsika io izy io raka izy ameo tehaka mafy be a satria naniry a ahitana azy tsika rehetrarehetra izy no navita nyity sekolo ity tao anatin'ny 2 monja no namitanan'izany araka ny nambaran'ny mpanolotra teo Andriamatoa governora nankalaza ny 5 taonany ny sekoly amin'izao fotoana izao tena potika ary ianao angamba nahita tsara tamin'ny iraka nampanaoviny ny filoham-pirenena nitsidika ity sekoly ity fa ratsy dia ratsy ianao ary tena kivy hoe zao ve ny anaran'ny zanabahoaka tsy maintsy amboariny ity a vita izy io a misaotra makateniny makasitraka tamin'ny ezaka rehetrarehetra zay natao ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny faritra Analamanga no nanatanteraka ity tetika asa ity ho an'ny kaomina Ivato vita tanteraka ankehitriny lalana Rarivato izay mirefy 1 km makany amoron-dranomasina ao Vatomandry zava-dehibe ny favitany ity lalana ity raha nambarany governora ny faritra Antsinanana satria manova tanteraka ny endriky ny tanànany Vatomandry natao isarihana repizahatany ho an'ny Vatomandry izao favitany lalana Rarivato izao raha ny fanazavana hatrany noho n'ilay famatsiam-bola 2 000 000,000,000 isan-taona de tsy nisahatra atsika tao agnatin'ny 3 zay nagnamboatra ny lalana ny raha tegna mahafaly antsika agnany a de afaka atsika nagnatsara ny sehatry ny fizahantany eto amin'ny distrikan'ny Vatomandry eto amin'ny tanànany Vatomandry zany hoe azo atao zany amin'izao fotoana zao a mitsangatsangana satria araka ny atantsika anany zao dia ny ezahana misy io ho malalaka ny lalana ary misy trottoir otokanany 9 Oktobra 2020 avy izao ity favitany lalana Rarivato ao Vatomandry ity lalana Rarivato mirefy 5.8 m na 20 km mahery lalana beton mirefy 2.5 m na 5 km mahery no vita tao anatin'ny distrika misa fito mandrafitra ny faritra Antsinanana nanomboka ny taona 2020 hatramin'ity taona 2020 ity raha nitaritra ny tompo nandraikitra ny faritra Antsinanana
Anisan'ny faritra mafana amin'ny tsifandriam-pahalemana ny boriboritany fahadimy sy Antananarivo renivohitra onosy mambahoaka ny Evraoldine hanisy ny ezaka nataon'ny fanjakana ny fanazavana ny tanàna saingy nisy nanimba ireo jiro ireo ary mbola misy ny faritra tsy misy azavana mihitsy jiro misa 300 fa noho izany no anampiana ireo jiro efa mipetraka ao amin'ny boriboritany fahadimy araka ny fanazavana aterin'ny Abraham Razafy eo amin'ny sarin'ny Rikra 900 efa nisy teo aloha ny fametrahana anjiro eny anelakelantrano ao amboriborotany fahadimy eto Antananarivo renivohitra no nietraketraky ny sasany anefa ho ny solombavam-bahoaka any Evraoldine dia simba ireny fananam-bahoaka ireny ka mampitombo indray ny tsy fandriam-pahalemana. Mbola misy ihany koa ireo toerana tokony ampiana jiro ka nidina ifotiny niaraka tamin'ny ministry ny angovo solandriamanampisoa nijery ireo toerana tokony hametrahana izany. Ireo le maizina getraketra zany a dia tafiditra anatin'ny telonjato 50 sekonjato teo ary ny tena nangatana iny dia matominitra fa mitsotra anao a soloana daholo le tsimy ary manomboka rapito zany ny asa dia anatin'ny 50 andro a dia azava daholo eny ty zao hitatsika fa misy poto zay moa zany ny ilaina ny hoe mampiavaka fitondram-panjakana efa fanoizany ity fa midi ny fotony hoe inona le tena olana dia zay fitsombavam-boaka mampita dia eo mpanatanteraka misy le fiaraha-miasa eo zany efa hitakitana andeha matoministra daholo na mbola tsy nandehaka zay androany dia efa hitany daholo reny toerana ireny dia zay natokana azy nijery fotony ary rapito efa manomboka ny asa dia mety azavy hitantsika amin'izao e hitantsika fa teny ilay mivahoaka le fahazavana efa nisy la nataontsika voalohangeny a fa teo ny tsy ampy teo ny simba dia koa nyfikotakotsana azy. Anisan'ny ezaka ataon'ny fanjakana ny fanazavana an-tanàna hoe ny ministra solandriamanampisoa nanentana ireo mponina ny tenany mba hiaro ireny fananana iombonana ireny. Ny tanontsika moa zany dia mba hisitrahany vahoaka ray manontolo ny azavana ka dia araka ny tenenandriamatoa lehibe fokontany teo dia nijery zay taty fotony a nijery ary hitany mihitsy fa maro dia maro a ny tanàna zay mbola mila ametrahana ny ireny azavana ireny ary ny zavatra hita koa zao arivo zao no mahafinaritra le mivoaka amin'ny ariva dia hita hoe tena be vahoaka mihitsy a mandalo eny amin'ny arabe mandeha tongotra vezivezy a metsena amin'izay fotoan'izay zany a dia misitraka raha mitodika fotsiny zao ianao io ariana antsika io dia misy mivarotra amin'ny andro ala miaraka amin'ny jirokely reny dia misy metsena zany a dia misy ny olona mivoaka amin'ny ariva ka mba hahafahan'ireo olona miasa amin'ny atoandro misitraka ny zany fiainana amin'ny ariva zany ao anatin'ny fandriam-pahalemana nateraka dia ataontsika ny atongavan'ny jiro atya. Mbola mitoy amin'ny toerana hafa maro ny tetikasa fanazavana ny elakelantrano hoiatrany ministry ny angovo sy ny koranafo. Fahiverenantsika ny vaovao lafin'ny politika nanamafy ny fanambarany sy ny fiarahamonim-pirenena fa tokony manova ny fanapaha-kivony ny fisarana avy momba lalam-panorenana ary mametraka ny filohan'ny antenimierandolona ho filohan'ny repoblika mpisolo toerana. Tadindoza ny fizotra ny fividiana sy ny firenena ary ny vahoaka malagasy noho ny tsy fisiny ny fitondram-panjakana mifanaraka mazava amin'ny lalam-panorenana ka natanteraka fividianana tsy mitanila ka wekeny rehetra manentana ny filohan'ny antenimierandolona araka izany izy ireo aneo ny fangarana sy ny fahavononany andray ny andraiky ny araka ny voalaza ny lalam-panorenana nanatrika ny fivoriana izy ireo isy belarandray mazava sy omegara ny fijaona mazava ny ao anatin'ny lalam-panorenana izay tsy tokony adika vilana noroitina araka izay tiavana azy fa ampiarina arabakteny ho ny fiarahamony pirenena ny anjiny ny fa 15 no tokony ampiarina fa tsy ny 25 satria fotoam-pifitianana izao raha ny fanazavana raha toka ny latsaka ho fitina ny filohan'ny antenimierandolona dia izay ihany no andraisan'ny governemanta hifaharimbonana ny fitondrana tsy resaka olona no hitondrany lalam-panorenana ny heviny eto fa resaka rafitra hoiatrahan'ny angaredon'ny fiarahamonim-pirenena koa satria tsy nilatsaka ho fidiana akory ny filohan'ny antenimierandolona dia tokony hijanona ao amin'ny rafitra mpanao lalàna antenimierandolona izay ihany izany ny fitantanana ny firenena mandritra ny fifidianana tsy maintsy manova ny fanapa-keviny ny fitsarana avy momba lalam-panorenana ary mametraka ny filohan'ny antenimierandolona ho filohan'ny repoblika mpisolo toerana mandra-pisiny filoham-pirenena voafidim-bahoaka amin'ny fomba ofisialy indray manentana ny filohan'ny antenimierandolona ihany koa aneo ny fangararana amin'izao raharaha izao fa indrindra ny fahavononany anaja ny lalam-panorenana ka andray ny andraikiny araka ny voalaza ny lalam-panorenana hatrany tao anatin'ity fanambarana ity ihany koa no nanentana ny fiarahamonim-pirenena ny ankolafy rehetra
guvernement, panou politic, candidat milatsaka fidina, FFKM sy ny fiangonana, ny fiarahamonim-pirenena, ny sehatra tsy miankina, ny mpiara-miombonantoka iraisam-pirenena, mba hifanohana totosa izao sosokevitra izao. Miisa raika amby folo moa ireo rafitra ao anatin'ny fiarahamonim-pirenena nanao ity fanambarana ity. Lafimovaona efa mpianarana indray maro amin'ireo mpianatra. Mianatra an-tsekoly ankehitriny no mitsoaka andaharana vokatry ny tsy fampiny enti-manana iray aman-dreny amin'ny fividianany fitaovam-pianarana indrindra eny ambanivohitra eto Madagasikara. Maro ireo olana sedrain'ny mpianatra amin'ny ambaratonga fototra na eo amin'ny alafiny ara-pitaovana na eo amin'ny lafiny fotodrafitrasany sekoly sy ny roso tamin'ny fanampiana ara-pitaovana ireo zaza ampianatra malagasy ny onivo ny misy mistera malagasy lany tamin'ny fifaninanana tsara tarehy tany ivelany satria ireo no singa anisany mampirisika azy ireo andeha an-tsekoly. Elisa Hermanina sy Eric Renevson no nanantotosa ny fanadiadiana. Mbola tranga matetipiseho eto Madagasikara ny fisian'ireo mpianatra mandraty fianarana mitsoaka andaharana. Antody maro samihafa no manakivy ireo mpianatra na koa ireo ray aman-dreny manala ny zanany an-tsekoly. Hitantaratra avokoa izanona eto an-drenivohitra fa indrindra eny ambanivohitra. Any ka miha mitombo ireo zaza tsy ampitaona miditra sahady amin'ny sehatry ny asa. Tsy ampy ny finiavan'ny ray aman-dreny amin'ny fampidirana ny mpianatra ampianarana noho ny tsy fisiany enti-manana amin'ireo singa maro samihafa ilaina amin'ny fahafahana mampiditra mpianatra an-tsekoly. Ilaina araka izany ny fampirisihana ireo mpianatra izay ho avy ny firenena raha nambaran'ireo misy mistera malagasy 8:30 sy ny mpiara-miasa aminy izay tonga eto Madagasikara hitety faritra maromaro hanome fanampiana ireo mpianatra marefo eto an-toerana. Efa nisy ny fidinana hifotony tamin'ny taona lasa nataony ireto farany ary manambara izy ireo fa maro ireo tranga mampalahelo izay atrehan'ireo mpianatra eny ambanivohitra amin'ny fandehanana an-tsekoly. Ny tena hoe nanohana ny fonay ohatra tamin'ny heritaona zao le nlazaiko teo hoe nisy toerana 40 km mialan'ny manakara zany hoe miakatra raha amin'ny saritany de nisy mpianatra ny tafo efa tsisy tsony ny atsasany de rehefa avo ny orana de makany am-piangonana mianatra ny ankizy de angambany raha ny fahitanay anazy ohatra ny tsinanana ny ankizy raha tsy ohatrany hoe kahie sy stylo ray zay ny nanana mpianatra rehefa nijerevanay zany de nanemba mpianatra rehefa hitanao hoe efa rovidrovitra sy antitra de zay ny nahatonga anay hoe marobe ny fitaovana nentinay ankoatra nyreto misy maillot ao misy ballon de foot koa ao de misy kojakojam-pianarana hoe nangonina tany koa. Ny fananana fitaovam-pianarana ampy dia anisany manome finiavana ny mpianatra hiditra sy hijanona an-tsekoly tsy ampitsoaka andaharana azy. Manamevana ny fahefa-mividiny iray aman-dreny ihany koa ny endrika fanampiana ara-pitaovana raha nambaran'ny kondisy misy malagasy 8:30. Nenay zany le plus important c'est pour le développement d'un pays zany c'est mandeha à l'école de zay tanjona anay et inciter les enfants andeha à l'école et on va distribuer des fournitures scolaires dans le sud dans les écoles tout ça pour les inciter à rester à l'école. Voilà, ça devrait les motiver à aller au plus loin possible dans la scolarité. Est-ce que vous avez un niveau en boulot? Androany dia ny voambolana hoe amba inday indray ny voambolana fantarina ny tena heviny sy izarana mampiasa. Ny hoe amba inday dia ny ilazana ny alavany sy ny sakany lamba anaovana an'ilay na ny alavan'ilay tsambo izay ankinany tanjaka sy ny herin'ilay sambo. Rehefa nitariny izay heviny voambolana izay dia lasa mahalaza ihany koa ny alehibe ny fivelatry ny asa na ny zavatra iray. Amin'ny teny frantsay ny dikany dia hoe domaine. Voambolana azo ampiasaina ohatra ao anatin'ity fehezanteny ity rehefa amin'ny teny malagasy. Tafiditra ao anatin'ny amba indain'ny fanjakana malagasy renoso malagasy manodidina amin'ny Madagasikara na dia bodoin'ny frantsa aza izay manampatra ny mahafirinena mahatanjaka kokoa azy noho i Madagasikara. Na koa hoe ara-tantara dia nametrahany mpanjaka andrainam-pony Merina vadikely avokoa isaky ny tendrombohitra 250 teto Merina mba anamafisan'ny ambaindain'ny fanjakany. Hitantsika ihany koa ivoambolany ohatra ao anatin'ity fehezanteny manaraka ity rehefa amin'ny teny malagasy.
Manitatra ny ambainday'ny vondrona TV Plus Madagascar hatrany ny filoham-panorona sipitary kety orinasa tsirasira ity. Rehefa izay ary mifantatsika dia azontsika atao ny mizatra mampiasa ity voambolana hoe ambainday ity ilazana ny alehiben'ny fivelatry ny asa na zavatra iray rehefa amin'ny teny malagasy, sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana mahafehy azy. TV Plus Madagascar. Oraintsika kosa indray izao ny eo ara hoe. Ndao misy mety ampifaliana miaraka amin'ny vokatra be otrika amin'ny tovolatsoa. Tratry ny saramanitra iaby rilay e. Misy zaza, miasa ho an'ny zaza sy ny vahoaka malagasy. Si ny. L'avenir est entre les mains des jeunes d'aujourd'hui. Le monde de demain est entre les mains de ceux qui rejoignent l'ESMIA. ESMIA, voyez l'université autrement. Sini. Avec Robin, vous bénéficiez d'un mélange équilibré de cacao de qualité et de nutriments indispensables tels que les vitamines D, B12 et le calcium. Faites un choix savoureux et nourrissant. Sini. Rehefa tsara ny fitaovam-pianarana dia mety avokoa izay atao. Premier plus, miatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Sini. Bijouterie ravaka mividy volamena. Manao ny asa rehetra momba ny volamena sy volafotsy. Magasin Nouveau TB Orichka Box 3 Antananarivo mba ny pharmacie Pergola. Sini. Vaovao be, vao lina poudre lavande. Sady manitra no mandroatra tsara nefa tsy manimba tanana. Mbola eo foana ilay vao lina mahazatra antsika. Vokatra vita malagasy. Sini. Mafilotra izany. Sardine Liberator. Ilay sardine mitsiry tsara lavitra noho ny sardine rehetra. Liberator, une liberté de saveur. Sini. Découvrez Cara, la crème de coco qui transformera votre cuisine en un voyage tropical exquis. Cara, le spécialiste de la noix de coco. Manul Tawanao. Moteur. Action. Azaki Viamzan. Mangina, mangino, zambitouman, zanyan. Oui, Felkira. Hein? Fa honti, fa kwasipna wati am te fontra. Eto lon farafarana yen, fa klon elefanao. Maintenant, fa fana liste, ato anat fteyen. Zé, vo arina nem tapadzur tir, fa mskutona refar libin, man arfa. Katma ya, sanyan. Mitsa le tana si kino lo anna. Sam mitsa ma jere kam nyo, hein? Zé, kam neki zé, ma tena nao anatan le is. Tena vrehetra loatra marina. Tena iresaka amin'ny lehibe anao. Ao ka Ramse anao. Asa. Aiza be zany. Ramse. Anareo ay e. Ramse ô. Ay, Violeta mbola misy miantso anao. Tafatika indrindra. Ay, ô. Asa fafana. Tena tsika ity madama ao aminao ity tsika mpanampinao izy. Mpanampiko ka, mpanampiko ko madamako hony. Ah, ka. Le izy a. Mifakonareo isan'andro isan'andro dia lasa zay atao ambany ry anao to mamafa an'le izy. Nefa fiarahamonina ny antsika dia fakonao ve tokony manina raha mba angonina dia atao anaty gonina ohatra izany. Fa fafahanao izy dia za zany nandroaka anazy eto ambany dia ohatra izay foana le ato izy anazy efa nataoko ihany tsy hiteny. Fa tsy maintsy hiteny mihitsy izy moa nanao randry teo. Colette io e. Tsara Colette dia efa mba isan'andro lasa za ndray mivoaka raha mohatra ny hoe mamafa an'ity zavatra ity. Dia tenenina dia vidavidy ohatra izao foana. Hay izany zany nataonao ato. Ka nga tsy hoe mandoa volo tsika dia mety daholo izay atao e. Manofa trano ka fa tsy hoe mandoa volo. Sange tsy hipanarafako e. Tompontrano anay io e. Aleoloha zava voalohany indrindra. Faharoa manarakarak'izay a. Nga moa ianao rehefa mitenenina io rehefa mafatrano tonga dia rofona fandro papako. Misy zavatra resaka hiteneniko fa za tena napa-kevitra manko fa rehefa miala tsivy ohatra hoe androany vao hamoaka ny ataompoko. Hoe ahoana? Gabone a vesiatsika hitambarany io. Efa tena ray volana io zay zay foana manasa n'io sanatra fa hifanarana hoe mba hafandimbindimby efa manasa an'le izy. Zay mamafa an'le maloto ao tsisy mandeha fa rano. Fa gamo tsy efa hoe tapabolana anjaranay foana teo e. Izy any mitantara amiko am'izany aho e. Tsisy manao zany hoe zay foana manadio an'io fa mandangy izy. Akininareo aminazy daholo izy dia lasa zay manao an'izy. Voaka foanareo sady tsy mandeha fa rano maloto be daholo izy dia zay manasa an'io isan'andro. Fa mba hampifandimbiasana izy fa tsy mety zany fa lasa mampisy olana amintsika izy dia lasa mety efa aminay fanalanareo am'trano mihitsy ary. Dia hitady mpanova vaovao zay mba olona tsy voarehetra. Colette. Fa inona moa zany fanarahantsika? Tsy hiasa ianao hiasa, zay nge ny asa na... Tsy fa hifanareo ny anareo dia mba rofo reto fako reto fa azafady indrindra. Azafady indrindra Ramose. Mba rofo le fako. Miala tsiny e.
Zay zany. Dia hoana zany raha roan reny io. Ko averiko efa mandofa trano dia mety mahoatra. Tsy an'izany. Manomboka izao ianao a. Mandritra ny roa volana ianao manadio ny WC io. Roa volana? Roa volana fotsiny. Ary za zany la vola fotsiny manome gote atao be dia be ho anareo jereny kibonareo misihetra be ohatra n'ireny vokiny ireny. Ilaina ny fifanajana sy ny fahadiovana mba hampirindra ny fiarahamonina. Coupé. Dans la boîte. Zay ny koa no ametrahako no mandrapiresaka mandrapitafa ao amintsika rehetra tompoko lasy tompoko vavy Grazia Andrea Titoerina itoroantsika kosa ny songadana. La fombavao mahakasika ny kolotsaina no entsika tao anatin'ny songadina amin'ity alina ity. Manankarena fomba amampanao i Madagasikara. Isaky ny foko dia ahitana fomba izay mampiavaka azy tsirairay. Efa miparitaka manerana nosy ny karazana foko rehetra ka miara-monina. Ny fanambadiana na koa ny filana ravinahitra no matetika mahatonga izany fifindramonina sy ny fifampikasoana eo amin'ny foko samihafa misimitsy azy no lasa valivotaka amin'ilay toerana nonenany. Mazana nefa noho antony maro samihafa dia tsy voalevina any amin'ny fasandrazana ireo mpiavy rehefa anodimandry. Amin'izay fotoana izay dia misy ny fombafomba be tsy misaraka tsy maintsy arainy antsoina hoe famokarana rehefa mindra ny razany avany maina ireo mpiavy. Fomba iray izay anehoana ny fihavana sy ny mahairay ny malagasy rehetra. Sandatra Ratoniriny Aina no mitondra ny fanampanazavana. Matetika tsy ampy ny entimanan'ireo fianakaviana ka tsy afahana manatitra ny razana mbola lena any amin'ny fasandrazana ka voatery manorina fasana mitokana eo amin'ny toerana honenany. Manana andraikitra lehibe amin'ny fametrana ny razan'ireo mpiavy ireo raha ny eo anivon'ny kommuna ambanivohitry Toamasina renivohiparitry Atsinanana anatanterahana ny fandevenana. Matavy a dia tanàna lehibe anankiray a ville cosmopolite. Hita eto avokoa ny foko rehetra manerana ny Madagasikara. Dia ao anatin'izay fiarahamonina zay moa dia misy ny fiainan'ny zanak'olombelona, misy ny ataontsika hoe ndaosin'ny fahafatesana. Misy anefa ny ndaosin'ny fahafatesana zay avy lavitra, anisan'izany avy any Vangaindrano. Dia amin'ny fotoana nafatesan'izy ireo dia nety maro ny antony tsy nahatonga azy avy hatrany izy le fatilena iny a, dia tonga ny fianakaviana hoe sy ny fikambanana ny teny tato amin'ny tenako a sy ireo mpiara-miasa amiko hoe zahay mba ampio zahay monsieur le maire fa anatitra ny razana maigna zany ho any an-tanindrazana dia miezaka mamerina ny fanajantsika ny asiny zany hoe razana zany. Anisan'izay no nahatonga anahiko nanamboatra rehefa nitaraina ny andriambo zay fikambanan'ireo olobe eto an-tampitanagna an-Tamatavy makasika ny fasan'ny mahery foa dia hitantsika angamby izao fa mijora-dalàna. Nisy ihany koa ny telotroka zay miangavy amin'ny resaka tranobe dia efa vita zay tranobe zay. Ny eo ihany koa zao a zay zavatra hitantsika androany dia fanampiana fampiresahana amin'ny kooperativa zay mitondra an'ireo fianakaviana manatitra n'izany razana zany. Voalohany moa zany misaotra ny monsieur le maire nagnampy an'le resaka famokarana faobe zany noho ny fahasairagnan'le sirairay zany a dia nasapa zany monsieur le maire nagnampy an'le razana. Da toy izao zany ny fomba fandehanan'io razana io zany. Misy Vangaindrano a, misy Farafanga a, misy Manakara, misy Vohipeno a, misy Mananjara, misy Fanadina, misy Fandrina, dia misy Masianaka, misy Ranomena, misy Manambondro, misy Marikibo dia sinsisa zany sy voatanisa amin'ny limitrofon'ny Asimasignana. Maro-piavy ny faritra Atsinanana noho ny fitadiavana dia maro amin'ireo karazana foko eto Madagasikara no mifindra monina any amin'ny faritra izay hitoeran'ny foko betsy misaraka. Noho ny antony maro samihafa dia betsaka amin'ireo mpiavy avy amin'ny foko hafa izay lasa korazana no milevina ho Toamasina satria nodimanitry tao amin'ny toerana nilany ravinahitra nefa tsy hoalevina any ampasandrazany. Amin'ny fomba betsy misaraka dia misy ny antsoina hoe famokarana. Ny famokarana dia fomba betsy misaraka tsy maintsy ataony avany maty rehefa mindra ny razan'ny mpiavy izay milevina amin'ny faritra Atsinanana.
Miandry erotaona na roa taona aoriana io fandevenana io, izay vao afaka mamindra ny razana ny fianakaviana. Tahaka izao, azavainy tangalamina izao, ny fomba atao rehefa manatanteraka izany famokarana izany. Fa ny olombelona dia manana ny tany fiviany daholo. Petraka izay mipetraka eto Masina. Misy ny avaratra, misy ny atsimo, misy ny andrefana, misy ny antsinanana, ary misy ny ampovoantany. Ka reo olon'ireo a noho ny fahantrahana noho ny fahoriana rehefa mateto ny havany a dia anjarany commune urbaine ny mametraka toerana andevenana. Rehefa tapitra ny fandevenana maneriny taona miverina ny taona na roa taona dia manao fahoby mamokatra ilay olona. Ary indraindray aza dia toka amin'izany lazainareo izany a lasa fobe mihitsy ny atao hoe samby anatsimo ihany antsika ndao hiaraka amin'ny daty izao. Dia zavatra fa atao izany ary fetsika etsika mahalala manendrika mihitsy mety ary zahay dia mitsodrano anjareo. Mitsodrano anjareo zahay a ho vita soamantsara ny zavatra atao ary ho tonga soamantsara amin'ny toerana andehanana ny raha ny taolambalo izay aleneto. Fa dia navita didy izany ny zahay avy eto amin'ny fatin'ny Betsimisaraka. Fomba atao dia miantso ny anaran'ilay olona entina lay razana izany. Dia avy eo a manao dinika amin'ny fiainany filazananazy amin'ny olona izay reo maty a manodidina anazy ny ara-monina teo. Mialatsiny aminareo izay maty ny ara-monina teto fa dia andeha iranina. Tsara ny rahana retety tsy nisy rorony a kanefa kosa tsy maintsy midinika aminareo zahay mangataka hoe andeha io iray rahanina io ka omenareo tsodrano izy azo sakaninareo fa andeha amin'ny toerana ny misy ny ray be ny ray aman-dreny be ny razam-beny any amin'ny anina amin'ny tany izay tondrasana anazy. Dia vita soamantsara izany dia zay zay zany marika reny. Ohatra zany efa nyfandraisana anjaranay ka tangalamena. Dia izay ihany koa no azoko mamarana ny fampahalalam-baovao amin'nyity alina ity. Mankasitraka antsika naraka izany hatramin'ny farany. Veloma tompoko.